Ry mpiray tanindrazana malala, tsy handany fotoana hamaly an'ireo fanaratsiana atao amiko isan'andro za androany. Dia raha miparitaka ny hevitsika dia noho ny pluralisme, indrindra indrindra izay olona rehetra mizara sy manaraka amin'ny pejy ary manome hery amin'ny pejy. Koa misaotra anareo ny tenako. Dia raha tena dinihana anie dia na le olona manenjika antsika dia manampy antsika koa satria matoa tsika voatsikera, matoa tsika voaenjika, matoa tsika atao signalement, matoa tsika rebirebena, matoa tsika atao ze hasimba antsika, misy mihitsy ara manao menace de mort, dia ny dikan'izany ny zavatra lazaintsika eto a dia zavatra mitombina. Dikan'izany a dia manome porofo encore plus an-dry hoe manelingelina an-dry zareo tsika ary mahasososotra an-dry zareo. Ka noho izany a dia aoka tsika androany a hiresaka zavatra lehibe, hiresaka ny toe-java-misy ao Madagasikara ara-politika. Raha nareo marika nareo a tato ato a amin'ny andro vitsivitsy a dia tena nandeha haingakaingana be a ny toe-draharaha ara-politika ao amin'ny firenentsika ao. Nisy gouvernement rava tampoka zany a, nisy valan-dresaka nataon'ny Gen Z sy ny Gen Y, dia nisy ny vidéo nataon'ny colonel Patrick izay miampanga amin'ny vatana ny kolikoly a eny amin'ny tapon'ny fanjakana. Ary eo anelanelan'izany rehetra izany a dia miovaova foana ny teny ampiasan'ny fanjakana: feuille de route, transition, intérim, programme. Raha mihaino an'ilay resaka sy ilay tabataba tsika dia ohatry ny ho very, fa raha atambatra antsika io a dia alahatra antsika tsara ny zava-misy. Dia raha jerena koa ny filaharam-potoana dia misy zavatra iray a mazava tsara miseho. Tsy raharahan'ny fanonganana gouvernementa fotsiny no mitranga eto a. Ka noho izany a dia anio aho hanolotra fanazavana telo tsotra. Voalohany a, inona marina no asehon'ny faravany ny gouvernementa ny Herintsalama iny? Faharoa, inona no dikan'ilay fandraisana teny a ny Gen Z, Gen Y ary i colonel Patrick? Dia ny fahatelo a, nahoana amin'izao fotoana izao no nandravana an'io gouvernementa io a? Dia inona ny loza mety hitranga ho an'ny ho avin'ny firenena? Dia tsaroa tsara ny fiandohan'ity tantara ity. Tamin'ny voalohany a dia natondro antsika hoe Herintsalama dia olona pragmatique, technicien avy amin'ny secteur privé, olona afaka manarina ny toekarena sy miréformer ny fanjakana. Saingy tsy ela dia tsapa fa kilemaina ty fitondrany ity, satria zareo manana déficit profonde a ny légitimité politique zany. Tsy manana légitimité politique mihitsy ny zareo, satria tsy vokatry ny fifidianana no nahatonga an-dry zareo eo. Raha tena jerena an-dry zareo a tsy manana soutien, dia tsy manana base solide, tsy manana parti politique. Dia noho izany a dia tokony ny action ataon-dry zareo zany a no ahafahan-dry zareo a maka an'io légitimité io. Dia inona moa zany action zany? Résultat rapide, cohérence dia exemplarité. Kanefa ny zavatra hitan'ny vahoaka sy ny constat ny vahoaka dia zavatra hafa mihitsy. Hitan'ny vahoaka hoe be oeraoera, be oataoata, nefa zara raha mitondra fiovana. Dia efa zavatra hitantsika io, satria hoa efa marque déposé an'ny Andry Rajoelina sy ny forongony io oeraoera io, io oataoata io a, nefa tsisy résultat. Eto miverina indray ao anatin'ny rafitra ny refondation, lasa refosation zany. Io no lazako anareo teo hoe tsy manana base. Gouvernementa tsy manana fototra ara-demokratika ary tsy nahavita vokatra hita maso haingana. Izay no nahatonga an'iny gouvernement Herintsalama iny a nirotana. Dia ao indray ary dinihantsika hoe avy aiza les pressions. Dia ny voalohany a, ireo fikambanana Gen Z, Gen Y, ofisialy, izay tsy fantatra mazava hoe iza marina no mamatsy vola anazy ireo a, dia iza marina no mandamina anazy ireo. Dia nanao valan-dresaka ry zareo a, ka niresaka sy nitsikera ny vatana an'ny premier ministre. Dia nilaza ry zareo fa tsy mahomby ny gouvernementa ary niteniko hoe maro amin'ireo ministra ireo no tsy mahavita ny andraikitrany. Saingy misy zavatra mampametraka fanontaniana: coïncidence ve sa efa filaharana efa maty paika? Dia na inona na inona, ireo fandraisan-teny ireo dia manome fahafahana ny fitondrana hoe nihaino ny tanora izahay. Nefa io amin'ny lafiny iray dia efa manomana ny sain'ny vahoaka amin'ilay fanapahan-kevitra efa maty paika. Dia avy eo koa dia misy an'ny vidéo an'i Colonel Patrick. Tsy mpanohatra izy ary tsy politisiana. Izy ary mbola ao anatin'ny cœur ny système. Tarika amin'ny birao an'ny doléance izy. Dia ny mission miady amin'ny kolikoly sy ny fanararaotam-pahefana. Ao amin'ny présidence mihitsy izany izy. Dia inona no lazaina ankehitriny? Miresaka momba na réseau ana mafia izy. Miresaka momba ny pression atao aminy izy. Ary izy nilaza mazava fa tsy hiara-hiasa mihitsy miaraka amin'ny mafia. Dia rehefa ny olona avy ao anatiny no miteny toy izany dia miova tanteraka ny endriky ny ady hevitra. Dia tsy fanontaniana intsony hoe mahavita ve ity gouvernement ity fa fanontaniana hoe tena vanona marina ve ity gouvernement ity hanova rafitra. Dia noho izany dia ny faharavan'io gouvernement io, io gouvernement Herintsalama io dia vokatry ny pression anankiroa. Pression ara-tsosialy avy amin'ny tanora sy ny vahoaka, dia pression ara-maramila sy ara-politika avy amin'ireo mahafantatra ny fomba fiasan'ny fitondrana. Farany dia fanontaniana iray lehibe, pourquoi maintenant? Nahoana izao? Tamin'ny voalohany dia nilaza mihitsy ny PRRM hoe omeo 2 volana hijerena ny asan'ireo minisitra ireo. Nefa ilay 2 volana tapitra tamin'ny mois de décembre, izao tsika efa mi-mars. Dia manontany tena antsika hoe fa nahoana ary miandry mois de mars vao manala an'ilay gouvernement? Nahoana marina? Fa raha jerena ny calendrier dia mazava be ny valiny. Tamin'ny 28 février 2026 teo dia natolotra ny SADC ny programme de la refondation de la République de Madagascar. Dia mandritra izany fotoana izany, minisitra ny refondation milaza fa feuille de route ilay izy. Moa ny PRM etsy ampita etsy milaza fa programme de la refondation. Tompon'andraikitra sasany miresaka transition dia i Gasikara Siteny miresaka hoe intérim. Dia io cafouillage io mampiseho zavatra ngeza be, mampiseho ny amateurisme n'io gouvernement io eo anivon'ny politika. Dia rehefa niprésentena eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena iny document iny, eo amin'ny SADC izany, dia nisécuriser ny engagement régional izy. Dia noho izany afaka manova moramora an'ilay gouvernement izy. Dia izay no mahatonga an'ilay fanapahan-kevitra tonga amin'izao fotoana izao. Calendrier diplomatique favorable be le gouvernement efa tota, efa tsy atokisan'ny vahoaka, dia en plus mbola misy ny ady an-trano, misy tension interne zany. Dia ao anatin'ny fanjakana feno kolikoly sy manjaka amin'ny mafia. Saingy io dingana io dia manokatra loza maromaro. Voalohany, gouvernement rava nefa tsisy fanazavana mazava. Faharoa, Colonel Patrick, lanceur d'alerte indray no lazaina fa olana, lazaina indray fa izy ny problème. Dia ny fahatelo, le tanora ampiasaina ho famarinana vonjy maika fotsiny. Izany hoe jeunesse utilisée comme justification ponctuelle. Ary manaraka an'izany rehetra izany dia misy loza amin'ny filalaovana mampidi-doza amin'ny fizarazarana ara-poko. Fa miseho sahady ilay fikasana hampisara-bazana ny Malagasy, ny Merina sy ny Côtier. Io dia réflexe tranainy sy mampidi-doza eo amin'ny firenena. Avadika an-dry zareo ilay crise de gouvernance ou conflit communautaire. Andrebirebena ny saim-bahoaka mba tsy hijery any amin'ilay olana tena fototra. Dia ny farany, mimafy ny tsiambaratelo sy ny tsy mangarahara eo amin'ny tampon'ny fanjakana. Ny fahanginana momba an'i Lucien Rabearimanana izay nanjavona tsy hita popoka ary niseho indray tamin'ny hetsika ofisialy nefa tsy nisy fanazavana mazava. Dia mampitombo indray ny fanontaniana sy ny ahiam-bahoaka. Ry mpiray tanindrazana malala, ny fandrodanana ny gouvernement an'i Herintsalama dia tsy simple remaniement fa fanehoana mazava, c'est quelque chose de révélateur. Maneho izany fa io gouvernement io dia tsy nahavita manangana ny légitimité d'action-ny. Maneho izany fa io fitondrana io dia mandroso. Eo anelanelan'ny diplomatie, eo anelanelan'ny improvisation, de eo anelanelan'ny flou politique. Tsy mangarahara mihitsy zany ny zavatra ataon-dry zareo. Ka ny tena fanontaniana de tsy hoe iza no premier ministre manaraka, fa hoe io refondation io ve total sy hanome réelle transformation an'ny fanjakana malagasy? Dikan'izany hoe fanovana sy fanarenana marina ve ty refondation ty, sa fizarana fahefana vaovao ho an'olom-bitsy eo ambonin'ny hatezeran'ny vahoaka sy ny fitoriana ny kolikoly, sur un fond de colère populaire et un fond de dénonciation de la corruption? Madagasikara tanindrazana, tany sarobidy, masina sy soa.